Dia fifaliana ho anay indray mandroso ao tokantranonao amin'ny alalan'ny fandaharana Météo manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Mbola mamakivaky ny fari-dranomasina atsimon'i Madagasikara hatrany ilay andian-drahona lehibe na front izay mampatanjaka ny alizay eto amintsika. Vokatr'izany dia somary hitsahatra kely ny rotsak'orana ny aty amin'ny faritry ny afovoantany ato ho ato. Toy izao manaraka izao ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha-efatra ny volana novambra 2016. Ho lalovan-drahona ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo. Arahana orana malefaka izany amin'ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Ny orana tandrifin-drahona malefaka kosa ny faritany Mahajanga teo aloha sy Menabe ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny iray ampahatelo avaratra sy ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hipoitra ny orana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka ny ilany andrefana iray manontolo iny. Hanorana malefaka kosa indrindra ny alina ny faritra Sava fa haka endrika tandrifin-drahona izany any Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro iny. Andrahona na andrahona vitsy kosa ny androny amin'ny faritra sisa. Mikasika ny maripana indray no asiantsika resaka fohy, somary misy fidinany kely izany ho amin'ny rahampitso tontolo andro. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 15 hatramin'ny 17 degre ny aty amin'ny atitany. Ny faritra morontsiraka atsinanana 17 hatramin'ny 23 degre ary ny faritra morontsiraka andrefana 21 hatramin'ny 24 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia 36 degre ny maripana ambony indrindra any Maevatanàna any. Manodidina ny 30 hatramin'ny 32 degre kosa ny morontsiraka andrefana. Ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany dia 26 na 27 na 28 degre celsius. Ho an'ireo firenena vitsivitsy indray raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao dia fantaro ary ho amin'ny rahampitso fa hanorana malefaka any Johannesburg sy ny faritr'i Paris. Hanorana tandrifin-drahona ny faritr'i Nairobi. Ny faritr'i Bangkok no ahitana oram-baratra ary andrahona ny andro ny faritr'i Milan. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina indray dia hanorana malefaka ho amin'ny rahampitso any Maurice. Haka endrika tandrifin-drahona izany any La Réunion. Hanoram-baratra kosa any Seychelles fa ho tsara ny andro ny faritr'i Comores. Dia izay izay tompokolahy sy tompokovavy no mamarana ny météo antsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anao izay ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.